Dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ry havana ary manonona ny fitahiana ho amintsika sy ny tokantranontsika tsirairay avy. Raha ohatra ka mangetaheta famonjena ianao, raha misy olana na adi-panamafy na aretina dia natokana ho anao ity afatra anio ity, izay nampitondraina ny lohateny hoe ny tsy vitan'ny olombelona ain'Andriamanitra ho amin'izay rehetra mitady azy. Raiso ny fanahy masina. Ny vahaolana fanatolotra ny tenin'Andriamanitra antsika eo anatrehan'izany zavatra mety mitranga sy mahazo antsika be dia be izany dia izao ihany, mila mikatsaka amin'ny tavan'Andriamanitra isika ary mila mihaino ny feo amin'ny fanahy masina. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia 7:7 manao hoe antsoy aho dia ho valiako ianao ary anehoako zavatra lehibe sarim-pantarina izay tsy fantatrao. Ny tantarany namonjen'Andriamanitra ny anay tao anatin'ny aretina mafy izay nahazo ny zanakay ry havana no entina mampahiry anao indray amin'izao fotoana izao. Glaucome bilatéral congénital, izany hoe aretin'ny maso, ny masony anankiroa zany atao hoe glaucome, izay efa nahazo azy hatrany amin'ny mboka izany no nahazo an'ity zanakay ity. Voatelo volana monja izy tamin'izay dia teo ny nanomboka hitanay ilay aretina zany, mitomany be foana izy ary vao manomboka misandratra fotsiny ny andro, manomboka amin'ny 7 maraina, amin'ny 9 amin'ny 5 eo dia efa tsy zakan'ilay zaza dia miohaka eo amin'ny trotron'ny reniny eo izy, miohaka eo amin'ny trotron'ny reniny eo. Farany dia tapa-kevitra izay mivady hoe ndao entina any amin'ny dokotera izy fa misy zavatra tsy mety mihitsy dia lasa nentina tany amin'ny spécialiste izy dia hozy ny dokotera hoe tension any maso izy amin'izany aretina hoe glaucome izany mahazo an'io. Miengeza io fo maso io ary rehefa farany izy dia mety mipotsaka. Ny tena manahirana amin'izy ity nefa ozy izy dia izao latsaky ny 1% any zaza ihany ny voan'izao zavatra izao. Anisan'ny manahirana ihany koa dia izao hoe tsy mbola nisy ny réussir izay opération natao tamin'ny zaza tahaka an'izao raha ny teto Madagasikara, fa izao tsy maintsy mitady ny hevitra ianareo izay hitondrana an'io zaza io any ampitan-dranomasina. Teo izany ohatran'ny latsaham-baratra izay maizina ny tany aman-danitra, tena nangovotra ranomaso alahelo, mila ho vaky ny fo mahita an'izany hoe zany no nahazo an'ilay zanakay. Teo ry havana dia fibebahana tapa-kevitra izay hoe anatina ny ray aman-dreny mpitandrina tany am-piangonana. Rehefa nihaona tamin'ny pasteur izay dia izao no nataony hoe andeha an-tany an'i Jesosy tsika ka zavatra anankiroa ny zavatra mety hitranga. Voalohany raha miteny ny tompo hoe fa nisy zavatra nampalahelo an'i Jesosy taminareo dia anontania azy ilay izy dia hibebao. Ary amin'izay fotoana izay ozy izy raha voakapoka ilay anton'izao zavatra izao dia tsy maintsy atao opération izy azy io. Raha mibebaka marina tokoa nareo dia Jesosy ny hanampy anareo aneho ny voninahiny aminareo fa tsy maintsy atao opération izy. Ny faharoa, raha miteny kosa ny tompo hoe fitsapana ataoko aminareo izao izany toetra ny finoanareo entiko anehoana ny voninahitra ametrahan-tanana izazy eo izy fa tsy atao ninina, tsy atao opération, tsy atao ninina dia sitran'io ary izy fahagagana ho ataon'Andriamanitra aminy. Ny fototra zany na inona aloha na inona dia izao hoe tsy maintsy mibebaka izay. Dia lasa amin'izay ny vavaka andro manala vao miposaka ny masoandro mandra-piletiny dia vavaka ranomaso maheno hira ianao na ao anatin'ilay fitomaniny, ilay fangiry firiny sy ilay zavatra mahazo azy sy ilay mieritreritra ny hoe ity zazy ity zany sanatriany vava dia mety ho jamba tena mety ho izao mitomany migogogogo ianao azo ny tenin'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay dia izao teny Jesosy hoe mandana mibebaka hozy izy fa misy zavatra mampalahelo an'Andriamanitra. Tsy maintsy ho didiny ity zazy ity zany fa izay ny afatry ny ray aman-dreny mpitandrina. Aiza nefa sy vola rehefa tena ataonao zany hoe inona daholo ny zavatra mety ho lany ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany, tsy tokony tsy forohana. Ao ny frean'ny avion izay mety tsy hoe indray mandeha fotsiny izany fa raha ohatra misy contrôle na hoe zavatra tsy maintsy hiverenana izany dia aiza ny vola amin'izany. Ao ny frais d'hospitalisation, io no tena lafo indrindra io, na dia ny vazaha mponina te an-dafy aza raha ianao no miantoka an'izany fa tsy misy fanampin'ny fanjakana zany fa fitsabonanao zany na opération atao aminao zany dia tsy vitanao zany fa lafo dia lafo dia lafo. Tsy ny hospitalisation ihany koa fa na ny frais ny opération sy ny na dia ny scanner sy ny zavatra ho atao sy ny vola entina mivezivezy tapa-kevitra fa andeha ho any am-piangonana hivavaka
tany nandritra ny alina mandra-parain'ny andro, verina koa alina mandra-parain'ny andro, verina koa alina mandra-parain'ny andro, manoloana ny azo fijaliana, manoloana ny alitara masina, nitady ny tavan'Andriamanitra, tonga avy ianao mandray ny feo amin'ny fifonanay, enohy ny fitarainanay, enohy ny vavakay, jereo vonjeo ny zanakay. Tao ihany koa izany ireo ezaka ny tetavana izany vahaolana izany hoe ahoana ary ny andefasana an'ity zasy ity hotsaboana any an-dafy izany. Na nalefa ny antso tany amin'ny gazety, nalefa ny antso tany amin'ny olona fantatra, nalefa daholo nanatona nanao fotoana amin'ny olona ry, manao fotoana amin'ny olona ry, manao fotoana amin'ny olona ry, izay nandre zany dia ny antso dia hoe zao misy zavatra afaka nampiana ianareo zao, na araboly zany na tamin'ny arakevitra. Ny fianakaviana rehetra na tany Madagasikara na ny taty an-dafy zany izay moa mbola tany Madagasikara raha teo tamin'izany dia efa nanao ny ezaka rehetrarehetra tao nitady association, hoe misy association zany izay nanatonana dia afaka hoe mety afaka manampy izay, afaka iantoka ny frian'ilay zaza zany dia hitady lalana amin'ny fangatahana fanampiana nafahana mitsabo an'ilay zaza zany, manao ny opération an'ilay zaza dia nanao an'izany démarche zany izy dia hoe mety misy fanantenana. Nandeha teny ny fotoana riavana, valina ihany ny andro, mivalina ihany ny herinandro, mivalina ihany ny volana, tsy nisy ihany, mbola tsy nisy valiny ihany zany. Me manatomitra amin'ny fotoana, mekivy ianao, mereraka ianao. Tamin'ny andro fahatelo alina izay nandehanako nivavaka tany am-piangonana izay riavana, teo ny nandrenesako amin'izay na mangino ny fanahy masina, teo ny nazahoako ny tenin'Andriamanitra voalazany amin'ny Exodus ihany hoe efa reheko ny fitarainany ny eloko, efa tafakatra eto anatrehako ny fitarainany ary efa midina azao izy hamonjy azy aho. Faharoa dia hoy ny fanahy masina hoe manana ny lalana aho izy izay tsy takatra ny saina amonjeko an'io zaza io, fa tsy ny fiezahana nataonareo akoriny fa za manana ny hevitra izay iverako azy. Noho ny ampitson'izay fotoana na tenenan'Andriamanitra izay fotsiny riavana dia naharay antso izay avy tany amin'ny tompon'andraikitra anankiray tao amin'ny ministère ny affaires étrangères. Ay zany le gazety izay efa nandeha io dia efa betsaka ny nahita azy dia ay olo efa nampiasain'Andriamanitra dia efa niantso nifandray tamin'olona tany taty Frantsa taty association, dia io association io indray nanao ny démarche rehetrarehetra ara-panjakana sy ny lalam-bola rehetrarehetra zany izay fomba hoentiny anampiana an'io zaza io. Rehefa vita zany fanomanana rehetra nataon'ireo olona samy hafa ireo zany dia niantso anay amin'izay izy tonga avy ianareo izy ilay olona tao amin'ny affaires étrangères makaty niazakazaka izay avy any am-panaovana fotoana tamin'olona rehetrarehetra tonga tany dia hoe karakarao reto fa namaly ty association ty efa nanao ny démarche rehetra izy ary efa accepté zany teo anivon'ny ara-panjakana sy ny sisa fa dia afaka iantoka tsy ilay zaza rery fa ny zaza sy ny reniny, ny frais, ny hospitalisation, ny avion, ny zay rehetrarehetra lany eo dia toan'izany association zany daholo. Tena hoe avo ny lanitra ka tsy takatra ranomasy izay sisa izay foana sisa ny navaly misaotra Jesosy tonga tokoa ny teninao hoe reko ny fitarainanao ary dia tonga zao hamonjy ana an'io zaza io vita zany riavana natao amin'izay ny fikarakarana ny visa, natao daholo ny passeport sy ny sisa, vetivety kely dia vita zany rehetrarehetra zany ary ny tena mahagaga aza dia zao raha makao amin'ny ambasady ianao dia be mihitsy ny olona mba mangetaheta hoe teo tsaboana aty an-dafy zany, fa na dia voan'ny kansera sy zavatra efa teny hoe fa grave be fa miandro fahafatesana fotsiny ara dia zao sady ela vo vita zany indraindray ara ny akamarony dia zao negatif ny valiny fa noho ny amin'ny tenin'i Jesosy zany dia nanaiky soamantsara ny ambasady dia nahazo visa izy ary dia ny olona tompon'andraikitra tao amin'ny fanaovana visa tao indray aza noho ny teny anay hoe zao no izy tsy maintsy ataonareo aingana dia aingana ay zany passeport ny eto aty aingana fa eto ampelantananay ny dossier médical ny zaza io tsy maintsy alefa arak'izay aingana arak'izay azo atao io zaza io fa tsy maintsy atao ny opération dia iny dia naorona ny entana tonga dia naloha ny frais sy ny sisa lasa izy mianaka ary tamin'izay fotoana izay dia ny dokotera izay hanao ny fitsaboana azy moa nanao ny opération moa dia efa nampiomana hoe zao izy tiana ihany manazava aminareo fa zao opération atao amin'ity zaza ity zao akory sisy tsy hoe tsy ho sitrana izy
fa zao mba ho voatazina zany zao etahany hoe mbola mahita le zaza fa mba tsy jamby izy akory de eny ary fa de lasa am'izay teo ampanaovana ny opération zany de tena nagofotra le dokotera satria tsy napoziny hoe tena compliqué le izy tsy arakaraka ny hoe ny anesthésie natao tamin'le zaza zany mety hoe fotoana ohatran'izao fa naharitra le izy natahorana tamin'izay fotoana izay de hoe mety ho taitra io zaza io kanefa ny opération mbola tsy vita satria tsy napozina zany le complication tao anatin'izany moa nefany ny voamasony zany de tsy maintsy navoaka ireo voamaso ireo de ao ambadiky ny maso ao no misy zavatra atao zany amin'le opération atao na angovotra sy natahotra mihitsy zany le dokotera tamin'izay ary rehefa vita le izy de tena sente izy tena mahavarenao izy ny zavatra nisy fa vita somatsara ra-potoana ary ny réussir zay effet secondaire rehetra zay zavatra natahorana rehetra fa tena sitrana somatsara le zaza ary ny tena nahagaga de tsy hoe voatazona fotsiny tamin'le tany tamin'ny lohan'ny opération fa tena hoe sitrana mihitsy le zaza ry havana nanao interview tonga ny mpanao gazety nanao interview anyreniny tamin'izay fotoana izay de lasa le ohatran'le mpanao gazety indray no nijory vavolombelona ny teny hoe tsy ohatran'ny mahita fagagana ve tsika re olona amin'izao zavatra izao tena zany tokoa nisy fagagana Andriamanitra ny asa ary tena sitrana an'izasio de afaka nianatra somatsara ary dia efa eny amin'ny université moa izy amintsika amin'ny teny izao voantsony Jesosy mpanompony koa anao ny asany io zaza io amin'izao efa lehibe izao ary de nitokanana mpiandro somatsara roa taona lasa izay niafatra ry havana tena mety misy tokoa olana sarobahana tena tsy zaka ny sainao tena mafy sy mangidy aminao tady idio fa mbola tsy miova ny tenin'Andriamanitra antsoa de ho valikanao aneoko zavatra lehibe sy sarom-pantarina zay tsy fantatrao eny ry havana zany tokoa fa mba eritreretinao fa raha tsy tao ny tanan'Andriamanitra na de navitan'ny vizahany fotsiny na de ny nanasitranany an'io zaza io tamin'izany hoe tamin'ny alalan'izany dokotera zany fitaovana daholo zany rehetrarehetra zany fa le tanan'Andriamanitra mihitsiny zany ny tena rena lehibe ho antsika tsy vitan'ny olombelona ozy izy vitan'Andriamanitra ary ny vavaka manova zavatra amen